Ny toetrany ireo mpampianatra mikory farany alohan'ny examen. Ah dangereux ne brada match tamaly iny. Ay mitabataba. Androany anie ny cours tsika farany a. He he vitako tsara mihitsy ny tsy nandeha taty fa noho ny fitiavako anareo. Noho ny inona hoe? Fitiavako anareo. Bon, sokafy ary ny cahier. Azafady ramose, Inona marina moa zany ny biologie mivoaka amin'ny examen? Fa inona koa zany fanontaniana tsy mahalala fomba zany e? Biologie animale, anale, végétale, cannibale mivoaka daholo. Zay zavatra rehetra noteneniko na mbola tsy noteneniko mivoaka daholo. What? Ny zavatra novinavinaiko ho tenenina na tsy ho teneniko zany mihitsy mivoaka daholo. Connaissance interne, connaissance générale, mivoaka daholo. Leçon tamin'ny sixième, seconde, terminale, mivoaka daholo. Reny récitation natao tamin'ny maternelle reny, mivoaka daholo. Bon, tonga dia fanontaniana voalohany, inona avy ireo caractéristiques ny elo hohanina? Hay tsisy hamaly e! Hay tsisy hamaly e! Ah ramose ah misy hamaly ah misy hamaly! An! Caractéristique ny Eloane, arivo ariary ny vidiny, data un giga, validité 24 heures, tsinjinao ny dièse 322 étoile 64 dièse. Bonne réponse! Han! Ataovy foana dalàna nareo, raha mandeha eo za amin'ny examen mifankahita. Bon, adikao aloha ty exercice ty, fafao ny tableau. Oh, Dorla anie zao mamafa tableau. Tournoi ke. Hay tsisy hamafa! Hay tsisy hamafa! Ah, ao fafako ramose, ah, ao fa fafako, ao fa fafako. Anareo ty ohatran'ny olona tsy hianatra. Troisième avertissement. Ha, ary lasa aiza ny première sy deuxième? Tsisy ry ty a! Tsisy! Bon, haingankaingana tsika mandika a! Tsy mila marehy feo za eo a! Lasa aiza moa stylo-ko teo le dia. Azafady ramose, azafady fa tsy hanao intsony izay. Tombotsoa ho anareo anie no nahatongavako aty e, fa tsy ny fitiavako vola. Azafady ramose, azafady. Ataovy maheno feo farany eo anie za e! Ndao ary.